Fotoanan'ny tantara eto amin'ny RDB. Fitia mitoetra. Nosoratan'i Hanitriniaina sy Razanabary Voangilalao Joséphine. Ho velomin'i. Vanintsoa. Lanto. Niravo. Ioly. I Anjariliva. Miaraka amin'i. Faly. Rakoto. Sy Nezy. Ary Bruno. Bruno Rakotomalala. Nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Anio ny fizarana faharoa. Ao ramatoa, dia efa karakarao izany ny momba ny raharahan'i Tantely fa efa niteny tamiko izy a. Neny a, fa angaha moa tsy hoe hahemotra indray mariazin'izy tsika e? Toa izay no henoko a. Ka na hahemotra na tsy hahemotra tsisy hanatrika an'izany eo e. Izay mantsy. Olona tsy fakan-taranaka ireny. F'inona? Inona? Ohatray, hay henony. Hein, fa inona loatra no tena tsy itiavanareo mianaka an'iny zanak'olona iny e, an? Hitako miafiafy mihitsy izy rehefa mankaty. Sady ianao tokony hananatra ny zanakao indray ve ry Voangy no hitarika azy amin'ny ratsy a? Zanakao lahy tokany Tantely ka tsy haheno anareo mianaka miresaka an'izany intsony aho manomboka anio. Ampy izay! Dia izay ry Tantely no vava mahery tamiko a! Sakanany foana aho isaky ny hitany. Ka maninona moa raha anaovana taratasy fiandrianan'ny polisy e? Ka i Tantely anie tsy mety an'izany e! Tsara ihany anaka ny mitandrina fa ny aina lahy tokana. Hum. Tsy hoe tsy mety angaha fa manahirana ihany sady tsika tsy manana porofo akory e. Fa za ny vavolombelona tamin'ny fandrahonana nataony fa iza indray e? Sarotra be izany ry tsika a! Ho tandindomin-doza hatramin'ny ainao koa nge e! Hum, aleo mametraka an'izay plainte izay aloha fa tena tsara mitandrina ka. Za koa aloha dia izay no hevitro e. Tsy menatra ny hanatanteraka an'izany mihitsy raha le mahery iny Izay indrindra ma. Ka raha tenenina an'izany anefa zao nge ry zareo dia lazainy fa hoe zavatra hafa indray e. Asa aloha. Dada sy Neny a, mba hiresaka kely zavatra aminareo aho raha azo atao. Hay, io koa eo Tantely. Hum, fa ahoana hono? Atao mariazy koa nga nareo sy Mahery sa? Shh! Mba avelao aloha izy hiteny fa mipetraha ialahy e, mipetraha aloha. Niresaka izay sy Mahery omaly e. Tapa-kevitra ny hiroso amin'ny raharaha hono izy. Sady te hifandray tsara aminareo koa izy, indrindra fa ianao ry Tantely. Dia sady hiala tsiny amin'i Tantely sy Tsiky koa e. Ka raha tena vonona moa izy, misy ohatr'izany indray ve e? Eh eh, eto mankaty aloha izy dia ho hita eo kosa izany e. Hum, toa ohatran'ny tsy mampino a! Sao ataony fitaovana fotsiny kosa ary ndry io, hum? Ny olona toy ireny mantsy, hein, sarotra inoana ihany ry Felana a! Fa inona koa ary ity teny tantely manaratsiratsy olona ity e? Nefa rehefa tsiky no atao tsy mahataty izy. Ka sarotra an'iny bandy toy ireny hoe hiova toetra e! Nandrahona ho faty ange izy iny e! Ny valala misy, ny mpilaza koa mahay e! I Tsikinao no tena mahay manita-dresaka mampiady e! Eh, aoka izay fa izay indray nareo an! Eto aty fotsiny izy ho jerena ry Felana, azonao Tsy izany? misy olombelona tsy manana hadisoana koa e, fa ny fahatsapan-tena no zava-dehibe. Efa hifona aminareo izy izany dia zaiko. Ah, Izay fa mandehana e, mandreraka sy. Hum. Dia izany hoa ny zavatra nitranga tany. Dia nino an'izany koa ve kindry? Ka izy anie ki tena ohatran'ireny tsara fanahy be ireny mihitsy e. Tena niova hoa. Mailo ndry fa sao dia misy tetika hafa ao ambadik'izany a. Izany ve hozy ndry? Aiza koa ny hisy fiovana tampotampoka eo ko. Za aloha tsy matoky an'izany e. Mitandrema ihany ndry. Ihany e. Ho hita eo aloha ny fandehany e. Ndry, fa inona no mahalasa eritreritra anao e? Ka hum, momba an'ity Mahery ity hoa, misy fihetsiny indraindray. Maninona? Aa, aleo asa amin'irery ihany izany ka. Fa ianao kosa ve tsy mahita hoe tena tia an'i Felana izy sady tena niova na dia ny fitafiny sy ny fitininy aza e? Hum, ny zavatra rehetra anie azo amboarina daholo ry Voahangy e. Aa. Fa inona aloha no tianao hahatongavana e? Ha, hahita vinanto lahy ohatran'iny indray ianao? Ha, ary mba tianao ery anie izy iny an! Fa maninona moa raha mba ataonao toy izany koa isika e? Han? Samy hafa izany e! Ohatra e! Satria isika tsy manana fa i Mahery zanaky ny mpanana an! Tsy izany ihany e! Eny e! Aoka izay fa efa fantatro, efa tena fantatro. Tsotra ny teniko aminao an! Ovao ny toetranao fa efa hanambinanto ianao izao. Neny koa ve mino hoe misy zavatra ratsy kobon'i Mahery koa ao e? Ohatry ny manana tsindrimandry ratsy aho e! Olona tsy maty voalavo an-kibo iny. Dia inona anefa? Asa, Tsisy afa-tsy ny mitandrina aloha e! Tsy mahamenatra an'iny mihitsy ny hanapoizina ny tantely a! Neny koa ity dia mampatahotra tsy. Mivavaha tsara fotsiny ianao dia izay e! Ee, tena mahafinaritra rehefa mifankatia nareo e! Sady mahay mifamela ihany koa. Ohatry ny hoe misy zavatra tsy dia mitombina tsara izany ao amin'ny fihetsik'i Mahery sy Felana ao anatin'izao korana izao an. Ka hanapaka ny daty mariazinareo no atao eto izao, sa tsy izany? Tena ohatry ny tsy azoko neky fa aleo aloha handeha hisotro rano any an-dakozia ka. Eny e, izany mihitsy ka. Sa ahoana ry Felana an? Felana? Izay e. Tena i Felana no resahan'i Mahery nefa masony any amintsika any. Fa ahoana koa ny ary izany e? Ka andraso ary aloha fa hisotro rano kely aho. Hum. Iny Mahery fa lasa ao an-dakozia ko. Inona koa no ataonao aty? Tena faly aho hoe afaka mihaona ato foana tsika sy ndry e. Amin'izay dia tsy afaka miala pa amiko intsony ndry nge. Ho an-dry nge no nanaovako an'izao ry tsika e. I Felana tsy tiako noho ndry akory. Efa fantatro mihitsy fa olona mpihatsara velatsihy fotsiny ianao. Tsika. Mandehana ianao mandehana fa tsy tiako na miresaka aminao ato aza ka. Mandehana. Manaiky ary aho fa tsy hanadala ndry intsony e. Raha ohatra ka mety miaraka ndray mandeha fotsiny amiko ndry. Ahoana? Tsy vanona ianao. Mialà ianao Eric a. Tsika. Tena lehilahy tsy valahara ianao. Fa inona ity ataonao? Mbay! Ao bisous ndray mandeha fotsiny chérie a. Ao moa e. Bisous ndray mandeha fotsiny ange chérie a. Ao moa. Ao moa. Aiza izao no ataonareo ato e? Aoka fa zay vao azoko. Felana! Tsy vanona ndry ry tsika a! Efa mba miezaka ihany aho ity an-dry. Ka. Fa misy inona rankizy a? An? Avia nareo e! Tratrako mifanoroka be ato an-dakozia ato anie Mahery sy Tsika e! Ahoana tsara? Tsy marina izany e! Hita fa tratrako ambody omby izao mihitsy mifamihana sy mifanorokako mbola mamaly ihany vehivavy be tsara velatsihy. Tsy marina izany e! I Mahery mihitsy no. Mangina ry kalanina ity a! Zay mihitsy ny tsy itiavako an-dry io hatramin'ny voalohany. Hum, avy aleo aloha izy hanazava fa tapenanareo kosa ve izy? Fa inona ny dikan'izao ry tsika a? Inona ny dikan'izao? Mahery ny forcé ahy teo fa za tsy nanam-po niniana akory. Za anie nanara-maso ny fihetsikinareo hatry ny naraina teo e! Any aminao foana ny mason'i Mahery eo am-piresahana. Nitsangana ianao nakato an-dakozia dia lasa kony izy. Zany ve tsy ohatran'ny efa signal ifanomezana e? Tantely a! Ah, Mangina ry kala fa za mamaly eo fa efa hita fa efa zany ny izy a! Za koa anie nahatsikaritra tsara teo e! Aleo nareo nilazako ny tena marina e! Ela be zany resaka izany. Mifankatia tokoa zay sy tsika e! Sady efa ela zay no izy. Tsy marina izany e! Tsy marina Ary izy aza efa mitoe-jaza amiko e! Efa zay mihitsiny. Andriamanitra! Inona tsara? Zany e! Loza roa, loza telo. Lainga mahery izany e! Lainga daholo izany rehetra rehetra izany. Nezahana nafenina le izy hatramin'izay satria hoe natahotra sy menatra izy e! Fa zay no tena marina. Tsia! Tsy marina izany! Tsy marina izany! Zao e, nafeninay ny fiarahanay nefa ankehitriny tonga eo amin'ny tsy azo anoarana tsika e! Tsy afaka hamitaka an'i Felana sy Tantely hanao voady ery amin'ny hotely aho. Tena vehivavy tsy vanona ity. Tena olona tsy vanona koa ianao ry Mahery a. Ô ry tsika, tena tsy nahapoiziko mihitsy. Tena misy tokoa ny ambodia mitafy hodi-janak'ondry a. Voafitaka e. Tsia, tsia ry Tantely a, tsia. Tsy marina ho azy. Tsy afaka hanino anao tsony ary tsika. Henonao ve zany e? Ary mba mba efa aza mikasikasika sy manatona ahy akory ianao fa marikoriko anah ka. Olona joko tsirika mpandevy tay an-tsalaka tsy. Tantely a. Aa, tsy te hahita anao tsony ary tsika. Ampy zay. Renao tsara angamba zay a. Lasa ianao mivoaka any, lasa. Allez. Oka aloha fa inona koa ary ty manositosika olo ty voainga. Aa, aleo andeha any mihitsy ka lany io e, maharikoriko koa na ny mijery azy aza. Finina indray. Mhm. Aleo izy roa aloha no resaka fa tsy ianao no. Resaka inona indray e? Tantely efa tsy te hiresaka aminy intsony e. Ary za koa tsy mila azy ato an-tranoko ato intsony. Tsy mila miresaka aminy intsony ary dada, ampy zay. Ary elah koa ny ry Mahery, lasa elah mivoaka ny tranonay. Ora ry Tantely a. Sur Lasa elah hoa. Sur e, bye bye tout le monde e. Lasa. Tena tsy manaiky an'izany kosa aho an! Fa rehefa azony ve izay nilainy dia ataony an'izany ny zanako? Tena mba tsy nampoiziko iny izay lazain'i Mahery Tantely. Efa fantany tsara ny nataony hatramin'izay. Hum, loza mihitsy. Ka le izy hoe mody mioviny ka tena fetsy be le Mahery an. Hum, za aloha tena mino mihitsy fa misy zavatra hafahafa ao e. F'inona ho ako? Tetika iraisan'izy telo mianaka izao. Tena ho any mihitsy aho ka. Ah, ary Neny a! Fa ahoana? Aza maka intsony ianao. Ndry? Ampy izay fahafaham-barakako izay e! Raha tena tia ahy Tantely a, dia nino aho fa tsy ny tsara ivelany fotsiny nanaka ny vavan'olona toy ireny. Ka ny zavatra hitany sy ny tenany Mahery e! Miampy ny fanamafisan'izy mianaka indray mifandrombaka, moa Mahery koa moa izany efa tsikaritr'i Tantely manao fijery sy fihetsika hafahafa tamin-dry foana ko! Tena tratran'ny tsy nampoizina ary reto a! Tratran'ny vela-pandriky ndry e! Tsy namelan-dry zareo mihitsy raha tsy tafasaraka nareo. Tena olona tsy matahotra an'Andriamanitra. Tantely koa aloha no tena maivan-doha e. Eh, Felana, eh, noheveriko fa mba olona marani-tsaina ange ianao ity e. Iny anie ilay tetika nataoko mba hoe hampisarahana an-dry zareo e! Tena tsy izany ny fanarahana fa tena niova be ny fandehan-javatra e! Ka tato aoriana aho vao nieritreritra hoe izay ny fika tena milaiko. Humm, dia tokony mba nilazana mialoha izany izay sy neniko. Ka efa tara loatra f'efa vita e! Tsy tonga amin'ny tanjona nirintsika ve aloha tsika izao e? Tafasaraka ry zareo. Fa isika koa tafasaraka satria i Dada sy Neny tsy hino an'izany mihitsy hoe fika iniko. Humm, hazavao amin-dry zareo fotsiny re ry Felana. Mahery ah! Inona e? Neny mety hino sy hanaiky ihany fa Dada, fantatro tsara anie Dada e! Izy tia antsika mihitsy ka sady tsy hankasitraka izany izy no tsy ho tia sy hatoky anao intsony koa. Humm, anjaranareo sy neninareo no mandresy lahatra azy an'izany e! Vita ny anjarako, araka ny nilanareo azy. Eny e, misaotra an'lah aloha aho e! Tena grave koa aloha ialahy e, indrindra tamin'ilay hoe bevoka. Nefa tsisy an'izany akory. Zao tena tsy te herika antsika intsony ny ratateliko. Izay mahasambatra ny malalako sy ny rafozako anie no ataoko e. Ah, marina izany. Fa ho ahy ihany koa satria vita ny valifatiko taminao ry tsika. Veloma lava ratately andavanao ahy sy ampifilafilanao ahy iny e. F'inona indray ty mahavariana anao e? Andao handeha ka! Ay, andao ary e! Iaina a! Za ange akia mitoe-jaza e! Zanakay sy tantely. Efa fantapantatro ihany. Dia inona no ataoko akia? Lazao haneninareo fa aza afenina azy e! Ity zaza ato an-kiboko ity akia sisa ny vavolombelon'ny fitiavana ahy sy Tantely a. Fantatr'i Tantely ve nefa izany e? Hum, tsy fantany izany. Vao saika holazaiko azy tamin'io andro io kanjo. Ok izay e! Fa ohatran'ny mahay naminany koa ilay mahery iny raha izany ko. Ie. Ka raha izany izao no henon'i Tantely a, dia tena hino tokoa izy fa hoe bevohoka mahery a. Hum, na ho ela na ho haingana akia tsy maintsy ho fantany foana ny zanany a. Neny a. Hum? Mifona ary Neny a. Ah, tsisy hifonanao izany anaka. Iza moa no nanam-po fa hivadika ohatran'izao Tantely e? Ny mariazinareo efa ho atao mihitsy. Te ho lazaiko aminy ve? Hum, aleo aloha amin'izao fa ho fantany eny ihany rehefa ela ny ela e. Amin'izay izy voanenina. Ndeha ny raharaha atao fa be zaitra be mihitsy koa tsy maintsy vitaina e. Keny ary neny a. Hum. Tena nalahelo ahy akia neny a. Nankahery ahy izy. Izay no maha renin'ny reniko. Tantely anie no vadika fa tsy ndry e. Tsy maintsy veloko ity zanako ity hoa n'inon'inona. Efa nivavaka mafy aho. Velona foana akia raha izay zaza ray a. Fa io hoa tsy maintsy ho fantatry ny rainy ihany e. Dia tsy maintsy hanenina izy. Fa zao akia, maka rano aho. Sa manao zavatra ndry? Aa, andraso akia fa haka seho aho. Tena marina ve retsy izany e? Eny hoa! Izany no tena izy. Tena dada ndraiky aloha mahery izany. Mahery marina izy a. Zaza dia gagako. Saika tezitra taminy ihany aloha za tamin'ny voalohany e. Aa, tena mahafaly ahy izany ka. Izao i Tantely ity tsy te hiherika ny kalatsika intsony. Fa i dada izao no tena manahirana ny hanazava aminy an'izany ko. Ahiko tena halany eo tokoa Mahery. Eh eh, aza matahotra ndry fa aleo anaovako azy e. Tsy hino aiza iny rehefa tratry ny lainga tsara lahatra e. Andraso! Hay ato ianao? Eny hoa, fa zao hoa ramatoa ty a. Ah. Tena malahelo mihitsy aho mijery an'i Tantely a. Zany izy raha mety hivoaka ny trano intsony mihitsy fa dia mihidy ao an'efitranony ao. Ka ny azy ny adalaniko. Tsy efa niraràna? Vehivavy toy ireny no itoratorahana? Hein. Fa tsy mba mainaitra anao mihitsy izany ny mahazo azy an! Nefa dia reniny anie ianao e! Mbola iny fatritran'olona iny ihany ve no resahanao amiko eto koa nefa? Tsy mila an'iny intsony aho an! Jiolahimboto tsy. Mahery no jiolahimboto sa i Tsiky no jiolahim-bava e? Niozonozona mihitsy Mahery fa i Tsiky no namihina sy nanoroka azy voalohany. I Mahery tsy naneritreritra n'inon'inona fa hoe hisotro rano. Hum, tsy mino an'izany ary Voahangy a! Tsy zazakely akory ka tsy hahalala ny setroka sy ny tomany a! Ary iza moa no mahita raha hein! Sao dia mba tetika nondraisinareo telo mianaka koa azy izao e, hein? Ee, lazao fa nitsikombakomba ratsy taminy koa aho e! Satria olona tsy manan-katao aho a! Ianao no efa jamba. Aha, asa izay jamba tsika. Fantatro tsara anie ny toetran'i Tsiky na dia tsy naterako aza izy e. Zaza tsara taiza iny sady mivavaka Voahangy a. Nts. Raha tsy vadiko ianao dia lazaiko hoe tia azy koa. Marina tsy ohatry ny olona voan'ny ody fitia ianareo sy Tantely. Hein, tena rarafako ny tehamaina ianao raha mbola manohy an'izany eo ihany a. Vehivavy tsisy saina tsy. Manao antsika? Miavonavona. Mialà amin'ny lalako ianao ry Mahery a. Tsy te hifamaly aminao aho. Ndro malahelo an'lery nga. Tsy anjaranao izy ry tsika. Tanala very sampoka no manova ny mety e. Satria eh, izay sy felana koa nge nisaraka e. Aza mandainga fa vao omaly no nahita anareo niresaka. Hay ve aa fanaovam-beloma ange iny e. Fa raha tian-dry a, ialako lavitra mihitsy iny felana iny e. Tsisy quoi zany. Sady na hiala aminy aho na tsy hiala aminy ianao, tsy mila anao aho. Ka ianao koa nge tsy ilaina iza n'iza intsony satria efa malaza be hoe efa bevoka ianao izao e. Marina ny anao. Manan-janaka tokoa aho saingy tsy hanao araka ny lainganao fa ny tantely. Ah, ahoana tsara? Ha? Bevoka aho ah, ary zanakay sy tantely. Fa marenina ve ianao e? Hay ve? Saingy indrisy e. Tsy ho hatrany iray na oviana na oviana lery satria tsy hino an'izany mihitsy tantely e. Aiza moa no hahalalanao izay fandaharan'Andriamanitra? Nareo nga tsy mahalala ny antson'ny ra? Tsy maintsy ho fantany ny zanany na ho ela na ho haingana. Hadalàn'izay te handrava ny anay fotsiny. Ary tsy mahery sy tsiky ve re ry miresaka re ry? Ary ohatry ny mifamaly izy izany. Veloma ianao fa tsy. Ny ataonao mbola hanody anao fa hitanao tsara. Iny tsiky fa lasa niritona. Aleo hanody any fa tsy rarahako rangaha. Inona hono? Ah, iny koa mahery fa nandeha nankaty. Aleo aloha hiafina ato. Bevoka amin'ny tantely hono izy, bevoka ny tantely. Tantely ve dino an'izany intsony e? Efa nolazaiko hoe anà. Esy e, eo ianao sy ny kitsanao e. Ary raha miseho milay a, hitako koa ny anaovako an'iny. Tsy mahalala ny mahery angaha? Hum, tena miteny irery mihitsy. Iny fa lasa. Aleo aloha handeha any fa alehako any an-trano iny rahariva. Andray, ary avy taiza koa ity ndry sepotsepotra toy io? Avy tany amin'ny tranon'i Mahery aho fa tsy hitako tany izy. Fa atao inona Mahery e? Hmm, misy ilako azy e. Hitako niresaka tany ange izy tsika nikorina eny e. Niresaka? Ie, mifamaly be. Fa ry zareo anie tsy nahita fa nifinako e. Dia izay ve no tadiavan-dry an'i Mahery? Hmm, hafahafa ilay teny neniko tao a. Fa hoe ahoana? Hmm, ohatran'ny manao farateny mikafara be an'i Tantely izany izy ka hmm, tsy tiako izany. Izany ve? Ie. Ka teneno dia izao izy fa tsy izany kosa ny fanarahana a. Sao hifandiso mantsy a. Ka izay ange no itadiavako azy e. Antsoy izy e. Tsy mamaly ny findainy fa efa miantso azy foana aho e. Fa inona anefa hono ny famalian'izy tsiky tany e? Ka tsy niresaka ny ihany ve e? Tsy henoko aloha ny fiatombohany. Ikalany iny koa anie mahivavy e. Mbola tsy fay ihany a. O ry neny a, bevoka ange hono tsika e, bevoka ny tantely. Inona tsara? Zany hoa, mitoe-jaza izy. Dia fantatr'i Tantely ve izany? Toa mbola tsy fantany. Tandremo ary ndry miteniteny azy an'izany a. Akombony mihitsy ny vava. Eny e, fa zay angamba no. Chut! Mangina fa zay tamin'izay reninareo. Dia izany ny vavany tamiko ry Neny a! Ary tsy menatra ny hanao ratsy an'i Tantely koa iny raha izany no izy a! Dia ho sahy ve ry Neny e? Zaniko! Mety tsy ho sahy ny Felana sy ny namany fa Vavany fotsiny eo angamba? Humm, ndry aza manao an'izany e! E ary izany nataony tany amin-dry Tantely nampisaritaka anareo taniko. Olona manana sain-dratsy tsy menatry ny hanatanteraka zavatra tsy ampoizina iny. Ka inona ary no ataoko e? Raha Tantely tsy hety hisaraka amiko sy haino ahy akory. Indrindra fantany hoe mbola nihaona izay sy Mahery dia tsy maintsy ho romotra izy. Tsy hitako izay azo atao e. Mivavaha mafy fotsiny dia vita. Ndry koa tsy tokony niteny an'izany hoe bevoka an-tantely izany taminy ange e! Ka efa sosotra dia lasalasa ny vavako ko. Hum, zao ny ain-dry aza ve tsy ho atahorana? Zao e, aza mandeha irery intsony aloha fa mieraha amin'ny aina. Tena tsy ao an-trano foana Mahery fa mankaiza ary izy iny e? Sady mamono telefaonina koa. Tsy fanao mahery mihitsy izao fa inona ary ny tena zavatra kobonina iny? Shh! Andraso aloha hody aho ka. Ah! Ary ity eto kala-tsika. Andeha hividy zavatra angamba fa aleo andrasako eto. Tsy afaka miara-miantsena amiko ny aina. Aleo andehanako vetivety e. Ka aiza ry kalantsika? Hum, ary ndry toa mbola hitako miresaka amin'i Mahery foana fa inona mihitsy no tena zavatra kendrendry sy tadiavin-dry sa mbola tsy ampy ny nataon-dry taminay? Azafady fa tsy izaho mihitsy no te hiresaka aminy fa izy no misakana ny lalako a. Hum, angaha ndry fatorany eo no tsy miala fa satrin-dry aza? Tsy te hiresaka amin'iny jiolahimboto iny akory aho e. Ary izany no famalianay tamin'iny raha tian-dry ho fantatra. Ary izay zavatra nitranga tany an-tranonareo indray andro iny. Fantatro nefa fa tetika efa voaomana sy voavolavola daholo ireny hampisarahana anay sy Tantely ireny. Hum, lazain-dry fa lainga daholo izany ireny? Ie, lainga daholo ireny. Ary na ianao io aza angamba dia miray lainga tamin'ireny. Izao nefa ny zavatra tsarovy ry Felana a. Za eo ihany na tsy ho tianareo aza. Fa ny anadahinao, Tsy menatra ny hifototra aminy iny maherinao iny, nitadidio tsara izay. Alao hanao eo fa ho hitako eo izany. Angaha vitan'izany e? Ny ratsy tsy kely lalana akory. Za rehefa tena halanareo, mety hanambady hafa ihany any aoriana any. Fa nareo no voa mafy raha misy mahazo an'i Tantely ange e! Hum, milaza ndry fa hoe bevoka an'i Tantely. Hay fantatrao? Ie. Marina mihitsy izany. Roa volana ny kiboko. Tsy ho very tsy ho zanak'i Tantely io zaza io n'inon'inona, ary tsy ho very tsy ho zafikelin-dreninao. Ampahafantaro azy tsara izany. Izay fa lasa fa maika e! Sao sakana mahery aty indray aho. Ary lasa aiza Tantely ry Neny? Hum, toa lasa nivoaka any hoe haka rivotra kely e. Amin'izao efa hariva be izao ve? Efa ela? Efa elaela ihany a. Fa hono a, ndry tokoa ve mba afaka hividy le crème tarehy ho ahy e? Ndana moa vetivety akia ery amin'ny magazay lavatra. Ie, fa misy zavatra ataoko vetivety fotsiny a. Ity a, ity apetraka ity ny vola. Haingana ndry fa hariva a. Tena lasa mirenireny fotsiny aho ty marina. Ohatran'ny tsy afaka ao an-tsaiko mihitsy ilay endrik'i Tsiky iny. Hum. Dia tena ho nahavita an'izany tokoa ve re Tsiky e? Toa ohatran'ny tsy mampino an. Raha izay fitiavana azy izay aloha ohatran'ny tsy mitombina mihitsy e. Dia tena tsy mena mivadika marina tokoa ve ny olombelona? Hum, indrisy mantsy. Hum. Ty eto lery fa ela ny ela. Nivoaka tao ihany ny adala ny farany. Ela ny niandrasako an'lah e. Daso. Aleo efenako eto fa tsy maintsy mandalo eto iny. Tonga dia vitaiko ny aminy. Tena tsy nampoiziko hiafara amin'izao ireny fiarahana nahafinaritra ireny. Dimy volana ny fankatiavana izy Tsiky. Tsiky. Hum, toa hitako any eritreritra iny le fitsikiny somary menamenatra izay. Dia... Kaiza, kaiza, kaiza ry lery e? Ah, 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 mahery. Hein, tsy nanam-po ny hahita eto Ankodahoda eto a. Ela ny niandrasako an'lah lesy ry Tantely e. Hay, fa inona indray no mbola tadiavin'lah ty ka, hein? Tsy efa lasa an'lah akory tsika e. Tsy vanona sy be tsara velatsihy nareo sy izy e. Tsiky, aleo aloha dia hazava amin'lah ny tantara alohan'ny farany fa raha Inona e? i Sipiny a, tsisy idiran'izany e. Tetika noforoninay daholo ireny hampisarahana anareo, zay. Inona tsara a? Zany e! Fikafika fotsiny ireny, tsy miaraka izany zay sy Tsiky lty e! Ary tsy zanako ny zaza ao an-kibony. Ahoana tsara, inona no lazain'lah fa a? Bevoka an'lah izy e, zanak'elah! Andriamanitra Andriananahary ô! Tena tia an'lah iny sipa iny, saingy tsy anjaranareo ny hiaraka mandrakizay ry lery e, dia zay. Tsiky a! Tsia! Lozako marina! Ny zanako. Eh, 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 ho aiza, ho aiza, tsy miala eo ialahy a! Tsy miala Andeha eo ho any eh, eh, amintsika eh, eh, eh. hifona any amin'ny saka azy e! Ah, tara loatra satria androany ny farandron'lah ry Tantely a! Elah ny vato misakana antony tsy nitiavan'i Tsiky sy nankahalany ahy. Raha tsy teo elah a, nitia ahy izy. Ka dia miomàna lah zao! Ah, Mahery! Fa ataon'lah, an, ataon'lah inona iny antsy iny e? Ty no anamperako ny ain'lah e! Ah, Mahery a, ah, tsia! Iny tatazo! Ah! Eh, ho aiza, ho aiza? Mbola iny koa mifanampy lty a! Ah, ma- Zay! Ma- maty a! Vonjeo e! Vonjeo e! Ary ohatran'ny maheno feon'olona miantso vonjeo aho. Ah, maty a! Ary avy atsy amin'ny itsy elakela-trano itsy ne izany. Vonjeo e! Andraso e! Mandady ohatry ny alika lty e! Ho aiza eo elah? Ary ty no tena fanampiny farany hanapitra azy. Inona elah? Tsia! Oh, fa Tantely! Andriamanitra ô! Tena kiala felana ity fa aleo mipitsika. Tantely! Tantely! Fa naninona ianao? Andriamanitra ô! Toa maratra be! Tantely! Iny! Izy iny e! To, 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 to i... Mahery. Mahery iny. Tantely! Mitsatona ny ta. Tam. Antsy ana. Ah, Tantely ah! Ah, Tantely! Vonjeo e! Vonjeo re olona! Vonjeo fa maty ny anadahako e! Gérard, Gérard! Aingana ianao e! Fa misy inona e? An? Tantely e! An? Maninona tantely? Maninona hoa? Any amin'ny hopitaly. Ahoana? Nisy namono hono e. Andriamanitro, fa ahoana vao hainga? I Felana niantso teo. Dia ahoana hozy izy ka? Andao haingana re. Andao ary e. Ny zanako marina. Dokotera, dokotera, fa ahoana dokotera, nanahoana re ny zanako e? Ah, izy aloha be raha very e, sady tena reraka fa manao ny alaneniny izay e. Ahoana dokotera, mba azo jerena ve izy tompoko? Ah, ie, ianao moa no rainy e? Eny dokotera, za no rainy tompoko. Mila alaina rà angambany ianao fa ny ato tsy ampy a. Ah, tsy maninona dokotera. Ah, fa hono a, efitra firy no misy azy izay dokotera? Hum? Atsy amin'itsy varavarana itsy e. Ah, misaotra dokotera, misaotra tompoko. Dada sy Neny, Dada sy Neny a, reraka be izy. Tantely a. Io izy fa mitady anareo. Andriamanitro, ty zanako. Toa tena fotsatsatra be Tantely a. Dada sy Neny. Ahoana, ahoana ry se? Tantely a. Reraka, reraka. Ee, efa, efa mikarakara ny dokotera e. Tsia. Ah, antsoy eto, antsoy eto tsika. Miangavy anareo ry ahy e. Tantely a, fa maninona ianao e? Neny a, tena. Tsy, tsy nahaposiko. Fa ry Felana, fa novonoin'olona ahoana izy io e? Novonoin'ny olona ahoana izy io ry Felana? Iza no namono azy? Hono hoa? Mahery ry dada. Aa! Maninona tsara? Nitsatohany antsy indroa izy teo amin'ny kibony e. Saika mbola asiany indray mandeha raha tsy tonga. Tena vitany ve? Ie. Ny masoko mihitsy no nahita vao nino koa. Hay tena tsy vanona, tena gadraiko iny. Neny a, felana, antsoy ange i Tsiky hoa zao, miangavy re ahy. Dada sy Neny a, ny Tsiky koa anie hono ka bevoka e. Toe-jaza roa volana hono izy. Zanak'i Tantely. Andriamanitro. Hum. Aleo antsoiko an-telefaonina izy ho aty izao dia izao e, izao mihitsy. Tantely a! Tantely! Fa naninona re ianao e? Fa naninona Tantely e? Tsiky. Tsiky a. Mifona. Mamela anao aho Tantely a. Mamela anao aho. Mbola tia anao aho. Fa naninona re ianao e? Novonoin'ny olona izy e. Nitsatohan'ny mahery ny antsy. Ah, Andriamanitro ô. Hay dia tena nataony tokoa. Dray. Dia ahoana? Dia ahoana hoy ny dokotera? Reraka be. Tsika. Andeha. Tsy ry Tantely a. Tsy ry Tantely a. Ilaozanao ahy izay mianaka e. Andeha aho a. Mahereza rahavako. Aza miteny an'izany ianao ry Tantely a. Ah, tsy maintsy tsaboina tsara ianao e. Neny a. Tiavo Tsiky. Ny zanako. Tiavo izy. Eny e, fa aza miteny intsony aloha fa reraka e. Aiza dokotera e? Dada. Lasa. Tantely, andraiso e, Tantely a. Fela. Tsiky. De mifankatiavonareo. Veloma. Tsika. Orohako farany. Tantely a, Gérard a, andeha tsy ny dokotera e, haingana ianao e, Tantely a, Tantely, valio neny. Tantely a. Aiza? Io dokotera, io tolefika ny lohany e. Ah, azafady hoe nareo. Tena misy e. Tsy izy tsony io zareo. Ahoana dokotera? Dokotera. Maty izy fa maiza mionona e. Dokotera, taty. Maty ve ny zanako e? Ah, tsia. Tantely a, tantely. Oay, vonjeo dokotera fa sarotra koa ty a. Sady bevoka izy ty. Vonjeo aloha. Ah, aleo aloha bataina atsy amin'ny fandriana ilana atsy izy e. Neny a! Enao nga zay? Ie! Ka nanao ahoana ianao izay? Efa tsy maninona ary Neny a. Tandremo tsara mihitsy ny fahasalamanao anaka a! Dia miteny mihitsy aho izay. Eny re e. Indrindra ianao tsy tokan-tena fa mitondra rano. Eny ho ary. Ampy izay fahasahiranana nahazo izay e. Tsy hampiverina ny maty akory izany na hampiverina inona intsony. Tena vola izay lany izay. Marina e. Tsika efa sahirana vao mainka koa sahirana. Fa nanome vola neny angaha hoa dadan'i Tantely e? Ka raha tsy nanome izy aiza no ahitako hividianana an'ireny fanafody ireny e? Soa aza ianao fa tsy notazominy ela tany amin'ny hopitaly fa ny androtr'iny ihany ko. Izay fa lasa aho aloha hikarakara an'ity kitoza kely novidiako ity e. Izany mihitsy izao no tena tiako hohanina ry Neny a. Misaotra Neny a. Efa-bolana izay no nahafatesan'i Tantely. Efa-bolana sahady. Ohatry ny hoe vao omaly. Tsy atao imason'i Neny fa misy fotoana aho manembona azy dia mitomany isan-kariva ao am-pandriana iny. Ary matetika manofy azy koa. Tantely. Indrisy. Lasa fisainana be ndry izany a! Hay ve i Aina e? Taitra koa aky. Manahoana akia ndry a? Salama tsara akia. Salama vatana fa marary fanahy. Tsy mety mino akia ny saiko hoe tsy eo intsony Tantely a. Ohatry ny hoe manonofy aho. Mahereza akia. Ankino amin'Andriamanitra ny fiainana e. Izao angamba ny lahatra. Tena mafy akia. Fa maninona ary keny tsy mety mamiratra mihitsy ny hoavinay a. Vao miposaka kely ny masoandronay dia izao sahady. Tsika. Aza kivy fa mbola ho avy ny maraina e. Tsy nateraka hijaly izany eto ambonin'ny tany. Be loatra akia ny ankaso a! Efa mijinja ny asa ratsy ny mpanao ratsy. Tsy afaka vetivety ihany iny. Tsy moramora izany 25 taona tranomaizina izany. Eny e, misaotra anareo akia mankahery a! Aza matahotra fa tsy hamela an-dry irery izany izay e! Fa hono hoa, ndry nga mankany amin'ny tranon'i maman'i Tantely? Hum, tsy mbola tany aho hatramin'izay nahafatesany izay. Ohatran'ny tsy ho tantiko ilay miditra any fa mahatsiaro azy. Fa ny dadan'i Tantely no mitsidika ahy eto isan-kerinandro dia manome vola kely. Hay kosa! Ie. Ary madame Voahangy? Ah! Izy ohatran'ny mbola, tena ohatran'ny mbola hafahafa amiko izany akia. I Felana no nirahany teto indroa nijery ahy sy nanatitra lamban-jaza sy akanjo kely amin'ny niterahako. Mety Monsieur Gérard izao no niteny an-dry zareo sy nampirisika azy ko. Angamba! Izy koa no nilaza taminy eny fa hiantoka ny vola hiterahako. Tena tsara fanahy akia Monsieur Gérard iny a! Raha ohatra azy daholo dia sambatra akia ako. Fa Felana ve miavonavona e? Izy aloha tsy dia miavona fa tsy hita hoe mandray be koa e! Aza matahotra ndry fa mbola hiova eo rehefa teraka io zaza io. Jereo tsara ange e! Asa! Nefa ireny mba havan'i Tantely solontenany. Rehefa teraka io zaza io an, dia io no ahitan-dry indray ny endriky ny rainy satria ho velona ao aminy ny rainy. Ie, io zaza io tokoa izao sisa no mba tavela tamin'ny fitiavanay. Nefa ataoko ahoana akia ny hanabe azy tsy misy ray? Dia ho vitako ve? Izay rehetra eo daholo e! Minoa an-dry hoa fa tsy hanary an-dry izany na ny maman'i Tantely miseho miavonavona iny aza. Misaotra akia. Na ny fitiavany an'i Tantely fotsiny aza ve? Ary tadidio koa ny tenin'i Monsieur Gérard tany amin'ny hopitaly e! Neninareo koa mbola eo hozy izy, ka inona ny haketraka an-dry e? Misaotra betsaka akia ry Aina a! Tena mana-namana tokoa aho manana an-dry. Tsisy isaoran-dry izany e! Fa iza tokoa no hatondry anaran'io zaza io rehefa teraka e? Ampitondraiko ny anaran-drainy akia izy a! Tantely ihany izany? Ie! Ampiako fotsiny hoe fitiavana, satria ao aminy sisa mitoetra ny fitiavanay sy ny rainy. Izy no fitia mitoetra eo aminay sy ilay rainy nandao anay e. Dia avia soamatsara akia na lahy na ho vavy a. Misaotra akia. Nifarana teo Fitia mitoetra. Nosoratan'i Hanitriniaina sy Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelomin'i Vanintsoa Lanto. Ny Ravo. Ioly. I Anjariliva. Niaraka tamin'i Faly. Rakoto. Sy Nezy. Ary Bruno. Bruno Rakotomalala. Nandray feo. Anjariliva no nanatontosa.